Mitony logité tapan'ny faharoa indray sika manomboka eto ary dia hitanareo zao Francis Turbo no miaraka amintsika manao ny ianao salama tsara fa misaotra fa miarabany Rija dia miarabanareo namana mpiara-miasa rehetrarehetra ihany koa dia miarabanareo mpijery sady mpanaraka ny logité salama tokoa atomitsika ary ny miteny foana tena rehefa hitako le sary zany tena hoe manga daholo tsika menakavy manga ny lanitra atao anatin'le sary famantarana sy ny loko famantarana ny logité ary dia tavitra anatin'le miteniteny foana tokoa moa zany tsika zao ny miteniteny foana angamba ny anomboana azy ny resaka baolina kitra fa dia rabaina aloha zany isika zay maka Brésil rehetra satria efa nitrana daholo ireo favori rehetrarehetra zay netreretana satria mba netreretiko ankoatran'ny Brésil dia Espagne netreretiko ankoatran'ny Espagne dia Allemagne nitrana daholo ary any amin'ny logika daholo zany hoe efa nampoizina daholo ny ampitsy anazy vao nanomboka le mondial zany dia fahitahita hoe tsy tena mahavoa loatra ary atahorako azy ty Brésil ty satria tsy tena mandresy lahatra loatra ny filalaony teo izy nanao tamin'ny Meksika teo iny na dia nandresy roa tsy misy azy ny antony tena ohatran'ny fahitako azy ity Neymar ty mihitsy ny fositra amin'ny ekipa zay misy azy satria ohatrany diso indraindraina loatra angamba mety tsy ho adisony ihany le izy rehefa tena retreretiko fa adison'ny olona manodidina azy Neymar io dia omena baolina nefa ny amazana izy tsy tena manao an'ilay lalao mahalalaona ekipa ny baolina kitra fa dia mitaritarika dia matetika veriny baolina any amin'ny Neymar misy nefa nafaty izy satria tsy baolina avy any amin'ny dia hoe dia manahoana loatra le izy ny baolina voalohany aloha tsy hitako fa ny baolina faharoa izy no mitondra le baolina zany hoe échappé le izy iny izy teo baolina kilangalana avy any tsara toerana izy tsara toerana izy ary dia tena débordement le izy niazakazaka mafy be izy ary izy no nanamboatra le baolina faharoa zany hoe tsy tao anatina dribble zany le izy zay tiako tenenina fa raha vao anaty dribble zany Neymar tsy mipasy zany mihitsy izy teo Messi kanefa tsy avoa Messi amina resaka dribble tsy kelikely ao anaty olona mandeha ohatran'izany loatra izy fa ny azy raha ohatra ka hoe mahazo tataka izy ohatran'ny an Ronaldo reny voany izy fa zany hoe mbola tsy mahavoan'ny Ronaldo koa izy raha eo amin'ny resaka famonom-baolina ankoatran'izany moa ity resaka mondial ity dia zao tsika vao miao eto satria ny 8e de finale no nanomboka teo iny nanomboka tamin'ny farany herinandro teo iny ary dia ny fantatra zany zao aloha dia indrisy fa dia nitrana daholo tsy tafikatra 8e de finale ireo ekipa 10 afrikana ka rehefa natao ny fampiresahana dia fantatra fa ny ekipa izay tsy nihinana henakisoa dia tsisy tafita amin'ny quart de finale amin'ny 8e de finale daholo ireo ekipa silamo rehetrarehetra zany dia nihintrana tany midingana voalohany Maroc Arabie Saoudite ry Maroc ry Arabie Saoudite ry Nigeria zany noho nafa masika be ny Boko Haram any amin'ny satria any dia tany silamo any koa ry Iran ry Tunisie ry Maroc tsy hoe akory hoe zay nihintrana rehetrarehetra dia tsy mihinana henakisoa tsy zany ka zay tsy mihinana henakisoa rehetrarehetra nihintrana daholo ohatrany rehefa jerena ohatraohatran'izany ny fomba fijerejereny zavatra eo amin'ny lafiny politika fivavahana resaka ara-tsosialy andao mba jerena aviato indray ny lafiny tsy géographie indray jerentsika tsy tantara fa lafiny fivavahana dia ohatraohatrany hoe resaka sao dia le nanao ramadan kosa efa vita ny ramadan fa ohatrany rehefa mandeha alefalefa am'izay ny fomba fijery dia tena hitanareo fa tsy mahavoan'ny kristianina mihitsy ny islamo hitanareo le fomba fijereny zay tsy mahavoan'ny kristianina mihitsy ny islamo tena mbola roviana zany silamo zany vomba andreo tsy mety mihitsy zany le fivavahana lasa azo tarina zany zavatra rehetrarehetra amina lafina fomba oenti miresaka fomba zoro hitondrany resaka amin'ny olona anankiray dia zany sy zany no mahatonga ny olona roboka amin'ny ty resaka politika ity satria dia raha izao fandehan-javatra zao satria efa nivoaka ny daty ny fifidianana ho any amin'ny 80 any hoany ny candidat hirotsaka ao filoham-pirenena satria dia izy milaza manana programme tompoko tsisy ratsy ny programme anareo na iray azy ary ty nefa ny tena izy toy ny amin'ny baolina kitra ihany zay mahatafiditra baolina ihany no mamono fa tsy reo olona mipasipasy mahatanjaka be ny defoasiny zareo ny demiany ihany tsara mihitsy fa tsisy baolina maty Espagne zany ingy ka nanindry pasipasy ane zao Espagne zao tamin'ny nanao tamin'ny Russie omaly efa baolina maty ihany ny kotiny ka amin'ny ty fifidianana filoham-pirenena indray mitoraka ty
zay manambola mandraraka vola etseroa efa hitatsika taratra nge zany zao e mbola tsisy campagne ane zao mbola tsisy propagande efa misy manao pré-campagne nge zao vola nge reny re olony volane reny ary ntia eto nitoerana tsidian'ireny mpanao politika ireny am'izao fotoana zao tsy ho tsidiantsony rehefa tena tonga am'propagande fa efa mamande makany mitoerana efa fitadina nianika satria tsy hoary voatety daholo ny district rehetra eto Madagasikara rehefa ho raikitra tokoa ny campagne électorale mbola eto tsika samy ela avavelona samy ho ela velona ahita n'izany rehetrarehetra izany fa mbola ho toy zany resaky zany rehefa tena raikitra tokoa ny tokoa ivadika kely anatin'ny oyanao sika na dia mbola mifandray amin'izay resaka baolina izay any aza mpilalao baolina ao anatin'ny ekipa frantsay no nentina tamin'ny teny an-dalambe teny sary no nentina tamin'ireo olona fantatrareo ve ity mpilalao ty anisan'ny mpilalao malaza tany Frantsa Mbappé ary dia mbola ao anatin'ny mondial tanteraka izy amin'izao fotoana fantatsika ve satria anisan'ny tanora dia tanora ihany koa izy tena Mbappé kely amin'ny sary io tsy fatako mbola tsy fahita mihitsy mbola tsy fahitako fa raha pôzipôzy ohatry ny hoe mampanao inona mety mpanao baolina ngamba tena tsy fantatro mbola tsy fahita mihitsy te mbola tsy mandeha amin'ny télé io ve sa mandeha tena mbola tsy fantatro mihitsy zay dia mety hoe mpanao inona zao raha fijerany mpanao sary hosodoko angambany sa mpanao baolina dia malagasy sa vahiny fijerany malagasy tena tsy fatako mbola tsy fahita mihitsy mety olona any Europe any tsy ta Madagasikara mbo amty dia mpilalao any mpilalao français dia ina ny club ilalaovany eny amin'ny Real de Madrid dia ina zany zavatra ohatsy hoe nanamarika azy farany teo fidatany coupe tamin'ny anina teo zareo ekipa ny zareo oa raha mise izy akay ty sary lehilahy amin'ny sary ty Fieritreretako an'teo le bandy kely le nandeha sambo dia natsipy ny zala le andeha hijery baolina tany an'iny dia le tonga taty Madagasikara ofinaka inisan'izany tamin'ny tena tsy tadidiko hoe tamin'ny taona firy fa mbola bandibandy kely izy Kylian Mbappé dia mpanao ino mpanao baolina professionnel ina nationalité ina raha fijeriny nationalité française hoe mety hoe club inona ny lalova club PSG raha tsy diso nanao doublé izy tamin'ny match farany tamin'izy aka contre Argentine hainy daholo ny valofantaniana rehetra na dia zao moa ny fanitade mpilalao PSG izy raha tsy diso any amin'le fomba famalitsika fomba fitenitsika malagasy zany zany zavatra zany ohatra hoe tsy tena misy fatoka isa tena tanteraka efa matoky rehefa tena hoe PSG de PSG tena mpilalao any PSG izy raha tsy diso efa fantatra hoe PSG le izy sady marina daholo ihany le valofantaniana teo nahay tsara mihitsy farany iny zany mety daholo fa lizy mantsy anahirana be koa ny zavatra ohatran'ireny ke tsy fanomezantsiny za tompoko tsy manomentsiny ianareo tsy mahafantatra ny Kylian Mbappé tena tsy manomentsiny ino ohatrohatrany hoe iny zao misy asiko zao mba fantatra ve ty olona ty zao nefa nio ira Jean-Jacques io gardien le olona betrako kaikinay ohatran'zany zany be dia be zany ny zavatra hoe mety anahirana ny olona zay olona tsy mpijery baolina koa reny olona reny ary intiny resaka nataony io arivo io sa zay hoe adilika teo moa hoe voandresahana androany ariva mihitsy satria miteny zany ny ankizy hoe fa maninona moa zany ohatra hoe mpilalao frantsay foana no haitsika satria tsika ho any zanahany frantsay dia mpilalao frantsay no anaty katiny anatin'ny logité ato fa raha anontan'io mpilalao anankiray any Japon any ane na any Mexique any ange ka tsy aza atao ndreny anarana malaza fantatsika ty reny kanefa io olona io dia malaza any États-Unis malaza any amin'iny Amerika rehetrarehetra iny ary mety alaza any Europe fa tsika tsy ny zanahandro zareo dia tsy fantatsika zany zavatra zany fa dia zay voiziny frantsay io e Kylian Mbappé io e ry Didier Deschamps no ary ny entraîneur io dia misy an'izany Griezmann zany dia io dia ireny tototra an'ireny tsika zay mpanaraka baolina fa raha tsy mpanaraka baolina tompoko tsy manome tsiny ianareo tsy mahay lizy
Tsy misy tsiny fa na izany ara fa namafisana ihany koa mety hoe tsara ho fantatra ihany koa satria izy no anisan'ny malaza amin'ireo mpilalao frantsay. Kylian Mbappé izay mpilalao frantsay raha ny hitantsika iny teraka tany Paris tamin'ny taona 20 sy 1990 izany hoe ny taona nazahoan'ny Frantsa ny mondial farany io voateraka izy tamin'izay fotoana izay ary rehefa hatramin'ny rainy no mpankafy baolina kitra satria ny rainy izay iza moa ny anarany teo ary izy anisany zandriny indrindra amin'ireo mpilalao frantsay izao fotoana izao satria mbola vao 20 taona izy no niditra tao amin'ny PSG raha tsy diso mbola tsy ampy 20 taona izy zao tsika miresaka zao mbola 20 taona izy ary izy no anisan'ny zandriny indrindra amin'ny napiditra baolina tamin'ity mondial ity nanao doublé tamin'ity mondial ity ankoatrany izy hoenao tamin'izany fotoana zany Pelé. Ay marina tokoa 20 décembre zay ny anniversaire zany hoe amin'ny 20 décembre ho avy zao izy zay vao tena feno 20 taona fa mbola 20 taona izy amin'izao fotoana izao. Wilfried Mbappé ny anaran'ny rainy ary rehefa mpanazatra tao amina club régional tao a Frantsa ihany koa ity rainy ity ary zay ny anisany hoe napiditra azy tao anatin'izay baolina kitra izay angamba raha ny fijery azy dia izay ny fohifohy momba azy. So dia manana donné izy zao hoe firy metatra izy 1 mètre 70 anisan'ny lava sarotra azery izy zay no mahasamihafa azy amin'ny Neymar kelikely hafahafa zay koa no mahasamihafa azy amin'ny Messi fa zany hoe Messi mafonja kokoa sarotra mianjera fa Neymar sady kely fa le ria sarotra fa izy rehefa manjera zay tena manjera tokoa izy. Ary anisany nomarian'ny maro ihany koa taminazy dia hoe nandeha mafy be mihazakazaka mafy be izy ary anisany nagaga na ny mpilalao niaraka taminy azy anisany hoe gaga ihany tamin'izay fahaizany mihazakazaka izay. Teny mihitsy moa ny Argentin zany fa anisany tena nametraka olana tamin'izareo natonga azy ho resy 4 sy 3 sy 4 dia noho Mbappé tena miaika Mbappé izy zay ozy izy ny Argentin ny mpilalao Argentina sy ny mpanazatra ihany koa moa zany teny zany hoe mahay le Mbappé ka dia hitantsika moa fa mpilalao tao anivon'ny AS Monaco izy talohany natongavany tao amin'ny PSG ary izy natonga ny AS Monaco ho champion de France tamin'ny azadorina fa tao amin'ny saison farany teo dia PSG no champion de France fa tao alohan'izay dia Monaco no i Kylian Mbappé 20 taona tamin'izay fotoana zay no nahatonga an'io noho avy eo moa ny ravaravainy zareo ny AS Monaco i Kylian Mbappé lasa tary amin'ny PSG dia izy le bandy maromarokany anankiray iny lasa nakany raha va dia izao Monaco tsy hita rasy loatra intsony fa dia PSG manjakazaka rery ao France ao. Vaovao hafa kely indray ary. Lamba fitafy Cambodgiana zay no resantsika ao anatin'ity hafakely ity antsondry izy ireo hoe krama ity lamba fitafy ity satria krama dia ohatra ny fanakaikaiky amin'ny zavatra rehetraretiko izy zany satria ny Cambodgiana malaza amina lamba koa amina yoga amina bouddhisme dia karma so dia mifanakaikaiky le krama misy itovizany fa krama le izy lamba anankiray atao ohatrany hoe somary hoe nentim-paharazana angamba fa nanamboatra lamba krama lava dia lava iry no fantatra hoe lava indrindra maneran-tany re zareo dia anisany ampidirina ao anatin'ny Guinness des records zay no jerentsika avy amin'ny teny gasy ndraiky hoe za zany tena tonga dia mahita an'izany foana kramborambo na lamba ndao jerena ny sary. Nahazo toerana tao amin'ny Guinness des records i Cambodge izy ireo no nanantanteraka ny lamba fitafy lava indrindra mirefy 7,7 metatra miloko fotsy sy mena izy ity ary antsoina hoe krama ohatra 5,20 metatra kosa ny sakany. Anisany nandray anjara tamin'ny fanenomana azy ity ilay youtubeur malaza Guillaume Assali tahaka izao ny fiainana izany teto amin'ity orinasa kely ity.
omaly no nanatanterahana ny hetsika namaranan'ireo tanora antapitrisany azy ity manoloana ny lampa-panjakana Phnom Penh tao Cambodge. Raha ny fantatra dia naharitra enim-bolana ny fanaovana ity lamba ity. Nanome ny alalana feno ihany koa ny praiminisitra tao an-toerana tamin'ny fanatanterahana izany. Izy izay nisoloany ny zanany teny tamin'ny fotoana nanambarana tamin'ny fomba ofisialy ny mampiavaka ity asa tanana Kambodjiana ity. Asonsotio izy alefa nonaneramoto io mihitsy tsy tadidiko teo. Ie io moa zany ny izay anisany fanontaniana teo hoe atao inona ilay lamba rehefa avy eo fa inona hoe mety hoe ilay hetsika mihitsy ny mahafinaritra ny arananao zavatra ny tanora marobe dia tafiditra anatinareo kory ihany koa ny olana amina zavatra ohatran'io zao za mahita hoe raha misy loka ve omeny Guinness de record ve misy vola omeny ve ahoana fomba atao mba hahatonga azy ho tonga any amin'ny toerana io satria vita ny gasy eny raha miresaka eny talata ny volinondry ianao manao koban-dravina 1 kilometatra azo atao ane zany fa hoe ahoana ny ahitany Guinness de record an'izany hoe ka azo loka ka raha ohatra ka azo antoka fa ho avy any zareo amboaro ry talata ny volinondry amboaro sabotsina mena manamboara koban-dravina 1 kilometatra angamba mba zava-dehibe zany tsy ho antsika gasy ihany za tsy miresaka amin'le gasy ray mantola fa indrindra ho anareo mpanao asa tanana mpanao an'le izy ao raha misy vola hoa temo kamboatsaka dia hojerentsika ny amin'izay tokoa ary dia tenentsika hoe misy vola ve dia hoentananareo eny talata ny volinondry zany ianao koba tsy koba fotsiny ka be dia be ny zavatra azo amboariny ohatra hoe mpanao hazo tomobile hazo kely de chevaux reny manina raha manamboatra hoe de chevaux tena andao fatapitambatambatra dia manamboatra de chevaux fara zay ngeta be fara zay azo atao mihitsy ohatra dia entsonandrareo ao amin'ny ambassade ny France tsona satria patrimoine satria dia makasary hoe tonga avy ny Guinness de record vola be dia be ny zavatra tsy haitsika ohatra fotsiny zao te hiresaka satria avondresaka mialatsiny kely avondresaka tao amin'ny omda zany eo anivondresaka hoe resaka droit d'auteur resaka zony mpamorona ny zavatra tsy haitsika rehefa mandeha ao anatin'ny YouTube fotsiny ohatra tsy resako ny Daily Motion sy ny hafa ny hiratsika io dia tokony misy ampahambola makaty amintsika makaty amin'ilay artiste ahoana fomba anaovana an'izany misy lien tokony azo anaovana an'izany be dia be any raha ohatra ka tsisy an'ilay générique iny le izy fa hoe nao artiste mandefa an'le izy fa tontontomekany radio farasisa ratsy.com malasa makany iny vola iny fa tokony hoe tsy misy an'iny le izy fa tonga dia ianao artiste mandefa an'izy dia déclarenao hoe za mihitsy mandefa an'tiany fa tokony misy vola fa mila manana compte PayPal mila manana compte international zany ianao dia alefany zareo avy any amin'ny YouTube mihitsy alefany any aminao le 0,01 centime isaky ny vue ohatra zany fa rehefa mitambatambatra 1000 vue ka amina dollara ny vola tompoko somary eto zany dia mandefa antsoavo amin'ny namako artiste zay malasalasa ka mandefa hira ao anatin'ny YouTube mba somary resadresaonareo zay dia andao iconto kely tsika satria efa ao anatin'ny mikarakaran'izany tokoa ny eo anivon'ny omda amin'izao fotoana zao tsara ho fantatry mbola azotsika resany ihany koa zay amin'ny andro manaraka fa toetry ny andro izay amin'ny ankapobeny aloha somary sarotsarina kely ny lanitry Madagasikara raha mipitso tontolon'ny andro ny maripana nefa ho an'ireo faritra mafana dia mafana toy any amin'ny faritra Sava sy Diana 7 20 mangatsiaka indrindra ho Sava io 30 kosa tsy dia tena mafana nefa zao fahitako azy zao raha 20 degré tsy tena mafana loatra amina 30 degré reny zany mafana ihany ny any amin'ny faritany Mahajanga araka ny hitatsika ihany koa 20 mangatsiaka indrindra ny Sofiane misy an'izay maripana ambany indrindra izay ary 2 ny mafana 2 any Boeny Melaky Betsiboka mitovy avokoa ary dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro araka n'io hitatsika io ny aty Atsinanana somary isy ihany ny orana mitsitapitapy mandritra ny tontolo andro ny maripana dia ny ao loatra mangoro no mangatsiaka indrindra 10 degré celsius efa somary miditra voatany ihany koa angamba mahatonga an'izay 10 ny ambany indrindra 20 ny ambony indrindra
ny amin'ny faritra voatany dia mahita hatramin'ny 5 degré celsius ao avakinankaratra ho any rahampitso vao maraina be io maripana mangatsika io satria 7 ihany ny maripana rehefa atoandro azo atao hoe mangatsika tokoa zay 2 kosa ho anana lamanga ny mangatsika indrindra any amin'ny faritra Fianarantsoa faritany Fianarantsoa teo aloha dia mbola anisan'ny mangatsika ihany koa 12 ny maripana ambany indrindra amorony manisy matsatra ambony misy an'izay maripana 12 izay ireo ny maripana ho an'ny faritra hafa ny fandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro ny faritra Toliara misy any atsimo andrefana nosy androy dia 9 degré celsius ny mangatsika indrindra ary 30 ny mafana indrindra mena be misy an'izay mafana indrindra izay fandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro izay no azo ambara tamin'ny toetry ny andro manerana nosy izay ihany koa ny azo ambara teto amin'ny logité amin'ny valora sasany mahery 10 zao raha misy anampiana ve angamba tsy dia misy loatra fa dia sady manantitra ny fisaorana efa natao teny ambony sehatra ho an'ireo mpijery tonga maro be tany akazo be tamin'ny fampisehoana izay natao maly Andriamanitra inarty izay ny raha natamiko izaho irery Francis Turbo irery ary dia nafinaritra ny fiarahana nalay saraka ihany satria rehefa maizina vao nisaraka teo amin'ilay tokotany malalaka ny fiangonana katolika tao atoerana tao fa dia misaotra betsaka nareo mpikarakara tao amin'izany toerana izany eo ihany koa tsy hay tsy hitondra ny teny fampianona sy fankaherezana ho an'ireo niaramboina tamin'ilay accident tetsy amin'ny faritra amin'ny lalana RN izay mampitohy Antananarivo sy Manalalondo satria ho any Manalalondo ny camion izay mivadika iny tomobile moa zany karandala be satria ohatra mampety hoe tomobile anankiray olona firy zany tao anatiny tao satria dia amina 80 mihitsy zany olona tao anatiny tao fa dia tena mankahery an'ireo manana havana maty mankahery ihany koa indrindra ihany koa na izany zany aza an'ireo manana havana izay niaramboina izay mbola tsy aboina ary dia manao mitondra amam-bavaka sy aneritreritra an'izany zavatra rehetrarehetra izany ary dia mitodika makany amin'ilay rafara malala izany naran'ilay sibakely Eulalie izay naberesaka ny olona rehetrarehetra tan-radio sy tamin'ny Facebook ihany koa any fa dia anisan'ny mahery fo ny firenena zany olona zany na dia tsy ilainy izao fandokafana azy zao na dia tsy ilainy fanomezana tombontsoa satria tsy zany ny ilainy olona manao asa soa tsy mila fiandokafana izy tsy mila vola be izy dia amiko tokony omena azy antotsokosoko any ambadika amin'ny fomba kolaka zany rehetrarehetra zany fa dia raha izy no taniana mino fa tsy hiteny zany izy tsy zany reny olona reny ary maromaroa ny ohatran'ireny raha faramalala Eulalie reny amintsika gasy dia izay ihany koa no mamarana andresadresaka veloma tompoko misaotra betsaka antsika rehetrarehetra miraro so tompoko raha mipitso indray ny fotoana manaraka veloma tompoko Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny Logité. Spaghetti Primo, vita amin'ny vary mazava voafantina. Sady vaovao, tsara no tsy Spaghetti Primo, nanolotra anao teo ny Logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny Logité. Irana avokiny ankonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery Logité. Sparkle vaovao, mira ndava ny ankonana. Total vous a présenté Logité. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Ny shampoing vaovao Vernic dia mampalama sy manalefaka tsara ny volonao. Tsara volo lalandava miaraka amin'ny Vernic sy ny Logité. Chic de Fabiola, la référence de la mode africaine nanolotra anao teo Logité.